Vidéo ndray koa miazakazaka ny raha-pirenena tsy inona vao raha miasa de tonga de vidéo le mikasika an'le premier ministre vaovao zany hevitra ty amiko betsaka milaza zao hoe bras droit-ny Ravatomanga io amiko aloha tsy hitako zay maharatsy an'izany raha ohatra ka Ravatomanga mikatra. Raha ohatra ka Ravatomanga nitsoaka tsy manana ampimamba tsony amin'ny zava-mitranga ty Madagasikara de amiko tsisy atahorana hoe na bras droit-ny Ravatomanga io. Da plus n'izany mahatsara an'le hoe bras droit-ny Ravatomanga matoa Ravatomanga zay olona manam-bola be sy manana rehetraretra naka ny olona io zany atokisany sy hiasa ho anazy de favo be le olona zay. Ravatomanga zany raha araky ny eritreritro tsy aka olona tsy mamely satria olona mpandraraha izy manana entreprise be dia be de tsy maintsy tena mafy tsy maintsy nanontany olona tany izy hoe izy ny tena olona tena mafy amin'ny fitantanana na conseil technique zany inona de ino nalainy ka matoa nalainy Ravatomanga de mafy le ry zany. Zay zao ny point positif. Faharoa olona nianatra le ry tsy haiko inona dikany soatan'olona ao za mbola vao tonga avy any fa hoe licence 3e cycle ina moa zany dikany licence 3e cycle zany fa en tout cas raha nahazo licence taty andafy izy de fa tsy ratsy zany. De aveo koa izy manana traikefa be dia be tamina inona moa zany président de conseil d'administration inona moa zany consultant conseil technique rehetrarehetra tamina toerana ambonimbony daholo. De rehefa ohatra ka manapaiza le ry technicien le ry de zay le zazy tadiaviko araky le fomba fijeriko eo fantatrareo leo tsy mila olona bato de zao afa mankoatra hoe Saint Christian nilany Ravatomanga an'iny de izy azo ahodikodina am'izay tena naovana azy ina moa zany nataony teo zany de anao kolokolo sy anao tsindrarako amy rehetrarehetra de angolo-karena fa ty le technicien na araka économique ty re anakiray ty zay mahasamy hafa azy. Fahatelo ny tongony amin'io de le resaka fanovana rafitra sy olom-baovao zany tsy alitatsika teo satria araky ny feo mandeha de hoe ny frantsay tsy manaiky ny anovany Madagasikara rafitra ka frantsay araky ny sesio mandeha de nanolotra olona anakiroa atao premier ministre de Era Rajaonarimampianina de i Ajo ka le Rajaonarimampianina ohatrany misy coïncidence satria zao le ry tonga am'izao kontany zao le ry tonga de hoe tena ohatra hoe nirahany frantsay mihitsy zany izy hoe anao premier ministre de raha vo iny zany ao de tsisy fiovana tsisy fanovana rafitra atsony-baovao nandadiavitsika. De sady zay koa le Era Rajaonarimampianina vao vita ny mandany tamin'ny ina ma zany présidence de tonga de mipahany andafy izy de tsy niraraha Madagasikara mihitsy sy hita mihitsy le ry rehefa tonga fifidianana 2018 indreo le ry fa tonga de raha vo vita fifidianana de lasa ndray le ry mandeha olona tsy azo atsikisany loatra zany fa fanovana tadiavitsika de olom-baovao io sady manam-pahaizana dinana akoatran'izany le fait izy hoe ina moa zany bras droit-ny Ravatomanga amiko tsy ataholo tsy mampanino zany raha ohatra ka Ravatomanga tsy afaka mihetsika ntsony ohatra Ravatomanga any amin'ny na izy zany sesitany any mitsoka any na izy amin'ny prison tsy hitako ny olana fa izy zany raha ohatra bras droit-ny Ravatomanga mety hoe en tant que technicien ka raha technicien alainy Ravatomanga zany de olona mahay zany zay ihany fomba fijeriko sura daholo.